nosoratan'i Saholy Rakotonanahary. Hovelomin'i Louise Ravelosoa sy Nanja. Miaraka amin'i Faly, Ulick ary Ralala. Mandray feo sy mandrindra ara-teknika, Mamy Arivony. Manatontosa, Nanja Razafindrakoto. Andro voalohany. Mafy re olona izao matoa mitaraina aminareo a! Tsy ianao irery ange ry mama Ranivo no tratran'izao fa za no nitaraina talohanao nefa tsy nisy mpihaino e! Nataonareo fimezana fotsiny aho raha nilaza fa tsy mbola nody Toky nefa tsy fanaony mihitsy hoa zany. Izaho kosa tsy nanamaivana ny tsy fodian'i Toky vadinao ry Lanto a! Ianao io indrindra no nanitrikitrika tamiko hoe mety mamo indray angamba izy izay dia mandry an-tatatra any. Tsoriko aminareo nefa f'efa afaka tamin'ny toaka Toky. Eny e! Teny sy finoana moa izany. Rehefa ny zanakareo no tsy hita dia hainareo ery ny mampitombo resaka. Ary ny vadiko izany mba ahoana? Ka izany no antony ivoriantsika toy izao e! Fa aiza ihany koa ary ingahy Ramora ry reto a! Eny e, iny efa iny tamy iny izy e! Mba haingana re ianao Ramora fa sasa-miandry ny fokonolona. Eh eh, ka za mbola nandeha nanidy ny tranontsika sao misy miditra ao e! Eh, fa ahoana tsara moa le resak'i Ranify teo fa ohatra mbola tsy tao tsara ako. Resaka mazava be ireny ve Ramora dia tsy azonao a! Very lala faravavin-dRanify. Very ohatry ny toko vadin'i Lanto koa. Misy mpangalatr'olona hono angaha ety no mahatonga an'izany. Oh leretsy e! Amin'izao andro izao ve dia mbola minomino foana toy izany nareo e? Ka tsy anareo aho very dia hainareo ny manamora ny zava-misy. Hitanareo izany e? Efa olona roa be izao no tsy hita izay nanjavonana dia mbola raisinareo finoanoam-poana ihany ilay resaka. Rehefa Rasoa vadinao io mihitsy no any dia tsy hita izay ianao vao handray andraikitra? Aza sambasamba ratsy ohatran'izany kosa ry Lanto ny vadiko a! Ka ianao ihany no manamaivana ny fahoriana eo ka! Inona izao no mba nataonao? Ianao no sefo fokontany eto. Ny ahy izao efa tapitra voatetika avokoa ny havana rehetra ety fa tsy any e! Izay any an-drenivohitra sisa. Ianao sefo fokontany indray ity no mialangalana. Hetra e! Fa inona moa no tokony hidirako amin'izany e? Ampanandreso ny zandary fa izy no miadidy ny filaminam-bahoaka. Ary mba tsy hisian'ny fanintelony dia aleo angamba samy mitarina mba tsy hisy hody harivariva intsony e! Za aloha efa nametraka taratasy fitarainana ny nahavery an'i Lala tany amin'ny zandary e! Saingy nomehezany fotsiny. Ie, za koa dia torak'izany mihitsy. Ah, zao ary no hevitra hitako aloha e! Ie hoe ahoana e? Hoforiana ny vatan-tena matanjaka rehetra hanao andrimasom-pokonolona manomboka rahariva e! Toy manaiky an'izany kosa aho e! Raha lasa miambina any ivelan'ny tokantrano daholo nareo lehilahy rehetra rehetra eto an-tanàna, iza indray ny hiaro anay vehivavy raha toa ka tafaporitsaka tampoka ilay haka? Marina mihitsy ny an-dRasoa. Fetsy ange ny ratsy le retsy e! Ka inona ihany ary izany no ataon'ireo vehivavy ireto e? Oay! Hay! Iny Jaona fa tonga. Ha! Eo tsy hanaiky mihitsy aloha ka. Ny enjanivo kosa! Loza mitsena ny zanandry nefa noho ny aminy ihany ny vina eto. Amiko aloha dia nareo vehivavy ireo ihany no be tsaotsao sy honohono eto amin'ny tanàna eto e! Rehefa mahazo an'ilay zazalahy mba tsy handefana azy dia mandeha ery ny resaka. Ny masoandro mody no mampalahelo. Huh! Izao ka nony tonga tokoa ny tokoa dia tsy maharay lamba. Ka tsy nisy nitsao izany teo e! Efa hatrany Ambohikiro io resaka io no efa tokony nampamahana antsika. Mpaka ra e! Mpaka fo e! Mpaka taova e! Mpangalatra koa e! Efa tsy fo sy ra tsony izao fa ny olona mihitsy no tsy hita ka ahoana? Ka biby hono izy izany sa olona e? Toa biby olona hono hoe. Ny tapany olona dia ny tapany biby. Tonga ihany ianao ry Jaona, ary izy Nary? Fa misy inona ry mama a? Ohatran'ireny inona ireny izao ampera sôfera tonga tany aminay tany omaly hariva. Ilainao maika be hono e! Fa misy inona hoa ry mama? Jaona, Tsy hita lala. A! Tsy hita ahoana ry mama? Dia izany ve no mampisamahotaka ny olona ohatran'izao? Tsy izy irery fa i Toky vadin'i Lanto ihany koa. Zavatra tsy fanaon'ireo olona tsy hita ireo mihitsy anie ny tsy mody izany e! Ary aiza Nary? Tena tsy tratra antso mihitsy izy e! Fa ahoana anefa ny fandehany e? Nandeha nianatra toy ny fanaony isan'andro Lala afak'omaly an! Dia tsy mbola niverina izy hatramin'izao. Efa tapitra voatety ny havantsika ety. Efa nilazana ihany koa ny mpitandro ny filaminana. Aa ka andao aloha hivory miaraka amin'ny fokonolona dia ho hita eo izay atao ary e. Rehefa tsy mahita hevitra ankoatran'izay nareo dia tsy maninona e. Avelao za hikaroka rery ny vadiko. Sady vadiko ihany koa moa iny ko. Inona no rarahianareo ny aminy? Ah manahoana daholo tompoko ô! Manahoana e! Ye! Azafady e! Tena malahelo tokoa amin'izany fanjavonan'ny toko vadin'i Lanto sy Lala anabaviko izany. Ka inona hono no mba efa nataonao ry ingahy sefo fokontany a? Aa! Zany ny ahy no nitenenako teo fony nareo mianaka niresaka tery e! Hoe ahoana Fa aleo aho hiala hoa! Toa tsy vitan'ny heriko intsony izy ity fa mila anareo tanora mihitsy ny fitantanana ny fandriampahalemana e! Ee, tsy vahaolana ry ingahy sefo ny fialanao a! Sendra miady sarotra ve ianao dia mitsoaka ady sady? Maninona tsika no tsy mitaraina any amin'ny mera e? An? Ataoko ity mbola misy idirany ange ny amin'izao e! Dre, tsy ao nisy ireo olona nisy fahoriana naleha nony any an-tranonareo dia lasa niakatra any izy mianakavy kely. Aa ndray re re olona e! Dia hiandry ny mera ve izany ny fikarohana ny zanako e? Ka io ange mahavoadriaka va e! Malaza hoe misy biby olona nefa isika tsy niraika koa dia izao ny vokany. Aa biby olona ahoana koa izany e? An? Dre, tsy haiko va e! Tsy haiko ry kely ity fa ny olona koa moa samy manana ny filazany a! Raha izay honohono izay aloha an, dia mino mihitsy aho fa efa tsy lavitra antsika intsony izany biby olona izany. Dray! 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 Aza hitako aza mahita. Eh! Mangina ianao Rasoa fa ianao koa ity no vao mainka mampitombo ny horohoron'ny olona eto a! Lainga-ndry izany raolona, efa nandre feom-biby hafahafa kanjo izay mivady omaly alina. Ohatran'ireny feom-biby misaina ireny ilay izy. Toa ny vehivavy toa koa tsy mahatambava mihitsy rehefa tafaraka ko. Ha! Nisy an'izany ka nahoana nareo no tsy niteny? Hitanareo izany? Enao mihitsy ry Ngaramora no matahotra ny ho faty ka ny fokonolona lava no kivianao a! Toe-tsain'ny tsy te hiady ny anao. Nareo kosa mora mivoraka e! Ka inona zany ny fanapahan-kevitrao ry ingahy sefo fokontany a? An? Miandry anao nge vahoaka e! Eh! Ny aina tsy ananam-piry ka samia mijanona any an-tokantranony avy aloha dia ho hita eo e! Ary aleo mba fa amin'izay fa toa lasa resa-be fotsiny izy ity. Raha vao ny fivoriana ka! Eo ahoriko ireto vilia avy nananao ireto ry Jaona a! Nazoto homana tsara kosa ianao izany an! Laninao daholo ilay vary nataoko teo. Eh, hafa ihany aloha ny sakafo andrahoin'i Mamy e. Tsy maintsy tohanana tsara koa ny aina fa hiandry an'izany biby olona naka ny lala izany aho. Aza mitapitapy eo re ry Jaona a! Ahoana ry Mama a? Inona no vitanao irery eo raha toa ka tokoa ny tokoa? Ny fokonolona aza nanapa-kevitry ny hanamafy ny hidin-tranony avy. Eh, eka ny fokonolona izany fa tsy izaho e. Ny anabaviko no lasany any fa tsy ny anabavin'ny fokonolona. Aa, fa vita ve le kafe ry mama? Aa, vao io mampangotraka rano io aho ka. Ataovy mahery tsara a! Dia aza atao be siramamy fa manjary mora alefy ny heriny e! Jaona a! Tsy sahako ny hanosika anao irery hiady amin'izany biby olona izany. Efa eto ihany isika mianaka ka maninona moa raha miaraka e! Hafa ny roa noho ny iray. Hum, mandehana ianao ry mama matory a! Tsy vitan'ny herinao intsony izany miady izany. Matoa nanolo-tena tsy nody any Antananarivo androany fa hiandry izay higadonany eto dia satria sarobidy amiko anie Laly e! Nary koa moa ity tsy tratr'antsoko. Ity ary sotroy ny kafenao e! Oay! Hum, mbola midonaka be izy izany ko! Apetraho etsy ary hangatsiatsiaka e! Fa inona no ataonao ao? Mandrangitra an'ity hazo ity aho ry mama a! Amin'ity hazo ity no trobarako ny kibon'izany biby olona izany. Toa hoe tsy mahahetsika ange hono ry Jaona izay olona sendra azy izany e! Eh izany izy hoe hono. Tsy maintsy hitako izay naka ny lala androany e! Azon'i mama moa izany e! Oadray, toa manoaka sahady ity ianao. Tena voky aho dia ohatran'ny mitady fandriana sahady. Aa, aleo aloha sotroiko haingana ity kafe ity fa efa miantso ahy sahady ny fandriana izany ry mama. Asio an'ity mofo ity raha toa ka mety e. Humm, ok izao fa za izany efa voky be mihitsy. Ianao koa ity mba lalina. Za aza mbola tsy te hatory mihitsy. Ianao angamba no handray fandriana alohako. Eh, sanatria izany e. Ah, aiza moa ilay boky misy sarisary iny e? Hamaky boky ve ianao tsy vao mainka miantso torimaso? Humm, ka raha izany ary aleo hanasa tarehy any an-tokotany mihitsy aho e. Aiza moa ilay zinga teo angalako rano? Aa, ataovy ao anatin'io siny rano maloto io e! Tsy misy antony tokony handehananao any an-tokotany mihitsy. Humm, aleo any an-tokotany any ka! Sady any aho mba mifoka rivotra e! Ka raha sanatria ka. Mipoitra tampoka ve ilay biby? Ie! Sanatria avy ihany aloha sao dia. Dia mifampitana ry mama fa inona indray a? Aa, eo arahako ianao ka! Toa ohatry ny mahamahana ange izany zaza izany e! Andao ary e! Andro devolana be io. Iza no mpanao ratsy handeha amin'io e? Raha tsy hoe manaraka aloka angaha? Ohatry ny mahafinaritra kosa izany devolana izany e! Mangatsiatsiaka milamindamina ery ety an-tokotany. Ee, izany aho ka saika ho tazomin'i mama tsy hivoaka taty. Ary hono ary mama, mbola misy mpamosavy moa aty izao? Odry, tsy haiko ka. Ny vazivazin-dRasoa vadin-dRamora dia ny hoe na ny mpamosavy aza hono angamba tsy sahy mivoaka alina intsony noho ity zava-mitranga ity. Hum, andao ry mama hiditra amin'izay a. Sao dia izaho sy ianao no lazain'ny olona fa mpamosavy eto? Dia hanao inona indray ianao io? Azafady aloha eto ity indray aloha io kafe io e. Toa vao niditra ato aho dia te hatory foana. Ty ary e. Na izaho aza angaha moa tsy te hatory koa e. Aa, ndeha hatory aho ka. Tsy maintsy mihaino koa foana izay mahazo anao ao raha sanatria avy tokoa izany biby olona izany ka. Matoria mama fa za hiandry ato e. Ary tsara aloha raha vonoina io jiro io sao mahita ny hazavana io izy ka tsy sahy. Sady efa misy lampe de poche ity briquet aty amiko ity e. Andray, rendremana sahady angaha mamo izany e. Dia inona moa izany fa miandry irery ato anatin'ny maizina ato ialahy ry Jaona? Efa mavesatra sahady koa izany masoko izany e. Aleo aloha hamitsaka tsara e. Raha tena misy biby olona kosa ve tsy efa nandalo ohatr'izay? Tsy sahy miakatra tanàna lery izany ko. Jaona, mifohaza amin'izay fa efa maraina ny andro. Oay leity e! F'efa amin'ny firy izao ry mama? Amin'ny dimy sasany. Tena reniko ny torimaso aho. Tsy haiko intsony izay zavatra nitranga alina. Toa tsy nisy angamba e. Hum! Njay ny an'i mama. Aza hitako re Randriamanitra ianao e. Iza indray ny fery? Aa, andao aloha jerena any fa eo aloha no mitebiteby eo e. Avy ery ambany andrefana ary izy izany a! Andao ry Jaona a! Manao ahoana nareo mianaka? Fa misy inona hono ry Lanto a? Dia tsy haiko mihitsy re ry maman'i Lala a! Aleo ahy hazakazaka fa eo aloha nareo e! Efa tena mampitebiteby mihitsy re tsy ity fiainana ity ka! Soa aloha fa maraina vao miposaka ny sifflet no nitsofina fa tsy amin'ny andro alina e! Za zany dia efa tena mandry tsy lavo loha mihitsy hatramin'izay tsy nodimbadiko izay. Ka raha sanatria moa retsy ka, eny e, ny amisafisana ny ratsy hono hevian'ny soa, ka raha sanatria ny ray amin'ny lala na ny vadin-dry izany eo ambany andrefanao izany dia ahoana? Aza manao izay hahatapaka ny lalan-drako re ianao ry maman'i Lala a! Za ange ohatran'ny manana fanantenana izany hoe mbola velona any ilay vadiko e! Na izaho koa aza retsy a! Mino aho fa mbola any ihany Lala angamba e! Fa misy inona ry Jaona? Misy dian-tongotra hafahafa hitan'ny fokonolona ao ry mama a! Dian-tongotra? Lazain-dry zareo fa dian-tongotr'ilay biby olona hono e! Aa, za koa mba te hijery an'izany ka! Lotsako aloha nareo mianaka ka! E, ka io tsahan-tongotrao io nge dia efa izy koa e! Aiza izany? Io e! Esory moramora nge ny tongotrao e! Ah, io ve? E! Atray, izao ve dia dian-tongotra fa nareo ve mba mijery tsara e? Tsy haiko aloha e! Rehefa tena nodinihan-dry zareo lehibebe eto an-tanàna dia lehibe io dian-tongotra io oharina amin'ny dian-tongotr'olona e! Eh! Ka sao dia misy be tongotra kosa nandalo teo e! Aa, tsy te hieritreritra an'izany intsony aho ry mama a! Aleo aho hiala eto amin'izay fa mbola aiza iry Antananarivo? Ilaozako nareo ka! Tonga dia ho any aminà ry raha vao tonga any. Rahariva aho miverina e! Natolotry ny. Orange. Cahier l'étudiant. Hono hono. Hono hono. Hono hono. Hono hono. Tantara mitohy, nosoratan'i Saholy Rakotonanahary. Novelomin'i Louise Ravelosoa sy Nanja. Niaraka tamin'i Faly, Ulick ary Ralala. Nandray feo sy nandrindra ara-teknika, Mamy Arivony, nanatontosa, Nanja Razafindrakoto. Rahampitso ny tohiny.